fitiavana malala rehetra amin'ny tompo ho aminareo ne ny fahasoavana sy ny fiadanana fa amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Alahady fa 20 ny volana Jona ny anio ry havana, alahady izay amaranantsika ny fibanjinana ny loha hevitra manao hoe mihavana ao amin'ny tompo. Alahady ihany koa fahatelo izay manaraka ny Trinité masina. Andeha arisika ry havana iomina amin'izao fifanompoam-pivavahana izao ka ny salamo fa 430 ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahatelo no iarahantsika mamaky ho fankalazana sy ho fiteran'Andriamanitra. Salamo fa 430 ny andininy voalohany hatramin'ny fahatelo ary ny hira fa 720 ny andininy voalohany, ny faharoa ary ny fahatelo. Aoka ary hitsangana ny fiangonana. Ampiomonany feontsika isika ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra amin'ny alalan'izao salamo izao amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: andeha misaorana Jehova ianareo rehetra mpanompon'i Jehova izay mitoetra ala ao an-tranon'i Jehova, manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina ka misaorana Jehova. Hita ianao averozonan'i Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Ifavaka isika ry havana. Faly misaotranao izay ry Andriamanitra ranay io no ny fanahinao mitarika anay ao aminao indray amin'ny alalan'izao fanompoam-pivavahana izay tanterahanay izao. Narovanao sy notsombinao manokana izahay ka indreto misaotra ny anaranao masina. Nomenao anay ny hery anatonana anao sy ny aim-baovao ihany koa izay mampiombona anay zanakao toy izao. Misaotra Andriamanitra dia rainy ianao fa Andriamanitra lehibe ambony Andriamanitra rehetra ka mampiseho ny fitiavana sy ny herinao eo amin'ny fiainan'izao tontolo izao, fa tsy misy Andriamanitra mahavonjy sy mendrika ho deraina noho ianao. Ankehitriny ataovy tanteraka ny fifalianay ka ekeo sy raisy ho voninahitra ho anao ny fotoana tanterahanay ankehitriny. Velomy amin'ny alalan'ny teninao indray ny finoana an'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay, fa amin'ny anarany no angatanay izany vavaka izany. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana.
eno iary avana ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika zanany. Fa hoy ny soratra masina, raha misy manao hoe tian'Andriamanitra aho nefa mankala ny rahalainy, dia mpandainga izy, fa izay tsy tiany rahalainy izay hitany, ataony ahoana no fitian'Andriamanitra izay tsy hitany? Mitandrema, miambena ka mivavaha, fa tsy fantatra reo izay vin'ny fotoana aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Amen. Sambatra ny maitso lalana izay mandeha araka ny lalan'i Jehovah, sambatra izay mitarina ny teny vavolombelona ka mitady azy ny fo-rehetra. Amen. Eo anatrehan'izany teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika izany ry havana, mahatsiaro tsika fa tsy nahatanteraka, koa andeha antsika anantona amin'ny fanetretena ka hiaiky ny helontsika ao anatrehan'Andriamanitra ary angatam-pamelana. Hivavaka isika. Tompo, manoloana izany teny manambara ny sitraponao izany, dia tsy manan-kalahatra akory izay na hanamary tena eto anatrehanao, fa mampiariary ny hotanay ny teninao, ary tsy misy miafina aminao raha teo izany Andriamanitra, fa nankahala ny rahalanay tamin'ny fonay tokoa izay. Efa nandainga fatratra izay ka nanafina ny marina, ka maro ny tafitoana sy voaratra anay. Tsy nihevitra ny namanay araka ny nandiny teninao akory izay, fa noho ny fitiavanay ny tenanay diso tafahoatra, dia naleonay niodina tamin'ny teninao. Nandeha tamin'ny fisainanay izay fisainanay diso, ka ny marina tamin'ny teninao tsy narahanay. Ny feon'ny devoly ny fahavalonay azy Andriamanitra, izany no nenonay ka voageza sy voafitaka mandrakarivo izay. Indreto izay Andriamanitra, manery tena eto anatrehan'ny voninahitra aho. Vonjeo izay ka havelao ny fahotanay, ary vonoa ny elokay. Ovay ny fonay mba ho fonofo, hitepy fitiavana sy hamorapanay, ka hafeny fiadanana ny fiainanay manontolo. Azoto amin'ny fivavahana sy ny fifandraisana, ary hanome lanja ny teninao. Mba tsy ho tonga tampoka aminay Tompo ny loza ka ho any amin'ny fahaverezana izay. Fa noho ny antson'ny Kristy iverenanay aminao Andriamanitra rainay eo, mba raiso izahay, hanamafy ny fihavananay aminao, ka mba hiavana amin'ny namanay ihany koa. Aza mitahiry fahatezerana aminay Andriamanitra, fa ataovy be ny famindramponao. Noho ny rano Jesosy Kristy nalatsany teo amin'ny hazo fijaliana, no hitalaonay aminao. Amen. Oh
ry havana malala ao amin'ny tompo. Velona ny tompo Andriamanitsika, tia antsika izy, ko antsika rehetra izay nanantona sy ny teniny ka nibebaka teo anatrehany, mitsangana andray ny teny famelan-keloka izay atolony antsika. Hoy ny tompo, fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra, ary na dia hihetsika aza ny avoana, tsy mba hiala aminao ny famindram-poko, ary tsy hitsoaka ny faneken'ny fihavanako. Raha misy manota dia manana solovava ao amin'iray isika, dia Jesosy Kristy ilay marina, ary izy no avitra noho ny fahotantsika. Ko ambara ry havana fa voavelany erokareo noho ny anaran'ny masina. Aleloia, miderany tompontsika. Fa sambatra ny olona izay voavelany elo sy voasarona ny fahotana. Sambatra ny olona izay tsy sainy Jehovah eloka, ary tsy misy fitaka ny fanahy. Amen. Andeharisika izao ry havana hanamafy ny finoantsika sy ho mariky ny nandraisantsika ny famelan-keloka nomeny tompo antsika, iombona amin'ny fanekem-pinoana apôstôlika izay fanekem-pinoana iombonantsika amin'ny fiangonana masina mandrerany izao tontolo izao, manao hoe: mino an'Andriamanitra iray tsy tompo anao lanitra sy ny tany, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay torotoronona tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjiny, nijara nanapa-Ponto Pilato, nombona tamin'ny azy fijaliana, matika ny alevo, nenina tany amin'ny felantsika, nitsangana tamin'ny maty amin'ny andro fahatelo, niakatra ho ny an-danitra, miperaka ankavan'Andriamanitra iray tsy tompo, avy any no hiviny tsara vela sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiangonan'ny olona masina, ny famelan-kelo, ny fitsangana ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Aoka ary hipetraka ny fiangonana. Minitra ny tanora sy ny ankizy atolotry ny sekola Alahady. Alahady fa 20 ny volana Jiona 2024. Hivavaka isika. Ry Jesosy Kristy tomponay io, mangitaeta ny teninao zahay ankehitriny, koa mitenena tompo fa miaino izay mpanomponao. Amen. Jakoba 7:7. Jakoba 7:7. Amin'ny anaran'ny tompo. Fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha, ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindram-po sy be voka-tsoa, tsy miahanana na mihatsara velatsia. Ny ankabeazan'ny olona rehetra ao amin'ity tanàna kely any ambanivohitra lavitra ity dia samy manana alika avokoa. Mpanompo sampy no sady faty-kisoa koa ny vahoaka rehetra. Ity ankonana anankiray ity izay tena fifoazana be kosa no hany mba miompo-kisoa eo an-tanàna. Sendra tafavoaka ny valana kisoa ray
ka nandehandeha teny atokotanin'olona teo an-tanàna. Tezitra mafy ny vokon'olona satria zava-pady azy ireo indrindra izany. No tereny fokon'olona andovola 10 ariary isaky ny ditongotry ny kisoa lay ray mpianakaviana mpivavaka. Ny tany raha teo mando lava ka mora ny manavaka ireo karaza dia tongotra. Dia niady hevitra izy mivady ny amin'izay tokony ho atao, ny vavaka nandritry ny alina. Rehefa tonga ny maraina fotoana ny fanomezana dia nyteny tamin'ny mpiaramonina lay rangahy ray mpianakaviana hoe ny kisoa moa ireo olona dia biby sahala amin'ny biby rehetra ihany ka tsy malala na mety na tsy mety ny ataony. Izahay mivady no asainareo andohonitra ka rehefa izay no lasa fampitondrana eto amintsika dia kenay fa na kisoa na alika dia andohavana onitra toy izany 10 ariary isaky ny ditongony. Tao reny zany dia lasa nitsotsoka tsiraray ireo mpiaramonina satria tamin'izay fotoana izay indrindra ny alikan'izy ireo dia nisankisanky teo tokotany izy mivady. Dia inona ho ianareo ny zava-nitranga taty aoriana? Nahay ny havana sy ny fankatia ny mpiaramonina ny fandefitra tamin'ny zavatra rehetra. Fa hoy ny soratra masina hoe fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindram-po sy be vokatsoa, tsy mihanana na mihatsara velatsia. Ataontsika ny hira fa 5 amin'ny hira fanampiny, 2. Ivavaka isika. Jesosy Kristy zokinay io, fenoy ny fitiavanao ny fonay, aizana mihavana aminao sy mihavana amin'ny olona rehetra. Amen. Fahamerapa-tsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo havana ary dia manolotra ny raharaha izay tonga eto am-pelantananay. Ny raharaha avy any ivelany dia tsy misy. Ny raharaha avy eto an-toerana kosa. Amin'ity anio ity moa dia fantatsika fa hankatoky ny fandraisana. Aoriana izao fanompom-pavahana izao ry havana dia hisy ny fanomanam-panahy izay hiatrehantsika izany andro fandraisana izany. Amin'ny mahandro fandraisana amin'ny alahady dia mafisina fa miditra intelo isika amin'ny 7 ora, amin'ny 9 ora ary amin'ny 12 ora. Ny fandaminana rehetra mahakasika ny fiainan'ny fiangonana moa ry havana dia efa fantatsika rehetra ihany ary tsy misy ny fiovana. Filazana manjo. Amin'ny finoana sy fanantenana fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana ianareo fa ny ava-malalanay Rakoto Arvelotsaona José dia natsoiny iray ody any aminy tamin'ny alatsinainy 12 Jona lasa teo. Hoy ny vadiny Rakoto Arvelo Vololona, ny zanany
Rakotoarivelo Stefania Mivady sy ny iray tapo aminy ary ny fianakaviana manontolo. Ny fandevenana ry havana dia efa notanterahana tamin'ny zoma 9 jona lasa teo rehefa avonentina nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra teto amin'ny FJK-trano Vato Faravohitra talohany nametrahana azy tao amin'ny fahasandrazany teny Manakasina Imery Mandroso. Voaray ry havana ny fararakitra avy amin'ny fianakaviana. Amaranana izao raharaha izao dia rakim-pisaorana. Misy ny soratra mivaky toy izao: misaotra an'Andriamanitra aho fa nivaly ny vavaka ka tafiditra somatsara amin'ny sekoly ambony any ampitan-dranomasina hanohy ny fianarako. Ankiniko amin'ny tompo hatrany ireo dingana samihafa amin'ny fandehanako sy ny fahatongavako any izay mbola homaniko ankehitriny. Mangataka vavaka avy amin'ny mpitandrina ity havantsika ity ary manolotra vola 2 alina ariary. Teo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ry havana ho amintsika rehetra kosa ny fiadanany. Amen. Dia anterina ny fiarabanantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo ry havana, manonona hatrany ny fiadanan'i Kristy ho antsika tsirairay avy. Arak'izany zany ry havana, fidirana intelo ny amin'ny herin'ny anio, amin'ny 7, amin'ny 9, amin'ny 2:10. Isika ny tokantrano kosa izay manaraka amin'ny FB sy ny YouTube dia anaraka ny fanompoam-pivavahana amin'ny 7 ora. Amin'ny 7 zany ny amin'ny FB sy ny amin'ny YouTube. Manarak'izay ry havana, misaotra an'Andriamanitra fa tanteraka tamin'ny herin'ny androany ny fetin'ny ray. Ka dia amin'ny anaran'ny mpitandrina mianakavy 3 mirahalahy: Pasteur Daniel, Pasteur Yasina, Pasteur Ravalomenjanary Lala, no anehoana fisaorana sy fakasitrahana be dehibe ho antsika rehetra, na izay tonga taty am-piangonana, na ianareo marobe, napita afatra, ny Raso sy ny Arahaba. Ny Tompo anie hamaly fitiantsika mandrakariva, fa tena hery lehibe sy fifaliana ho anay ny fahatserovana sy ny firarian-tsoa nomenareo. Hamaranana izao raharaha izao ry havana, nisy mpanompon'Andriamanitra teo izay nangataka vavaka ary nanolotra voady. Ndeha tsika hitsangana hivavaka ho an'izany mpanompon'Andriamanitra izany. Hivavaka isika. Misaotra anao zay Andriamanitra fa mahatsiaro mandrakariva, fa mitasy manampy ny olonao ianao, ary dia vavolombelona izany ity mpanomponao ity izay tafiditra amin'ny sekoly ambony any ampitan-dranomasina. Faly izy ka misaotra, midera manome voninahitra anao, ary manolotra zao rakim-pisaorana izao ho anao Andriamanitra. Raiso zany ho anitra kasitrahany eo anatrehanao Tompo. Manomakomana ny fandehanana izy, ny fiatrehany izany fianarana izany, ka dia mangataka aminao zay Andriamanitra, tahaka an'izay efa nitainao sy nombanao azy tamin'ny lasa, mbola angatanay ny fanampiana be dehibe avy aminao hiatrehan'izao fandehanana sy anatanterahany izao fianarana izao. Ataovy matoky anao mandrakariva izy, fa ianao Andriamanitra dia mitantana azy amin'ny tanana ankavanana sy ny sandronao mahery. Dia apetraka am-pelantanao ny fiainany, ny hoaviny manontolo, anafihery tanjaka fahasalamana azy ianao, ampahery azy mandrakariva amin'ny finoana sy ny fahatokinanao. Dia atolotra ianao ny saotra sy ny dera, ny aja sy ny voninahitra, fa ho an'ity mpanomponao ity, ho anay tsiraray avy koa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Petraka ianareo. Iroso amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra ary sika ry havana ny hira faefatra ao amin'ny firana fanampiny ny 1voalohany sy ny 1fahatelo no iraintsika izao dia iroso avy hatrany amin'ny vavaka sy ny vaky tenisika.
miaraka hivavaka isika tompoko ry andriamanitra io andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay misaotranao izahay fa omenao izao fotoana izao andrinisanay amakina indray ny teninao koa ny fanahinao masina ampitoerao tanatinay mba hahatonga anay andray izany teninao izany sy anazava amponay izany teninao izany ary hahatonga anay hanana fitondrantena mifanaraka amin'ny sitraponao ho voninahitra ho irery ihany. Amen. Anomboka ny vaky tenitsika araka izay hitantsika eo amin'ny testamenta taloha, araka izay voasoratra eo amin'ny obolana toko 20 ny 1:1 ka hatramin'ny 7. Obolana toko 20 ny 1:3 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Mpaniratsira ny divay ary mpitabataba ny toaka, koa izay miraikiraiky azon'izay dia tsy endry. Ny fampitahoran'ny mpanjaka dia toy ny fieron'ny liona tanora izay mampahatezitra azy dia mankahadoza hiatra amin'ny ainy. Voninahitry ny olona ny analavitra ny ady, fa ny adala rehetra kosa misafoaka. Filazar tsara araky ny Luka toko 2:20, andininy 4:30 ka hatramin'ny 4:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary mitandrema fandrao ny fonareo ovesara ny vokatry ny fisotrotoaka sy ny fahamamona ary ny fiahin'izao fiainana izao, ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandrika izany andro izany. Fa hiatra amin'izay rehetra mitoetra ety ambonin'ny tany rehetra izany, fa miamenaka mivavaha mandrakariva mba hahery ianareo ka handositra izany zavatra ho avy rehetra izany ary hitsangana eo anatrehan'ny zanak'olona. Faranantsika ny vaky teny eo amin'ny epistily araky ny Jakoba toko 7 andininy 17 miafara amin'ny andininy 18. Iza eo aminareo no endry sy manam-pahalalana, aoka asehony amin'ny fitondrantena tsara ny asany amin'ny fahalemem-panahany fahendrena, fa raha misy fialonana mirehitra sy fifampiandaniana ao amponareo, aza mirehare na mandainga manohitry ny marina. Izany fahendrena izany dia tsy ny avy any ambony, fa araky ny etỳ tany ihany, araky ny nofo, araky ny demonia. Fa izay misy ny fialonana sy fifampiandaniana dia misy fikorontanana mba amin'izay asa ratsy rehetra. Fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha, ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindrapo sy be vokatsoa, tsy mianahana na metsara velatsia, ary mivokatry ny fahamarinana dia afafy amin'ny fihavanana ho an'izay mampandroso ny fihavanana. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, teninao fahamarinana. Amen. Andraisantsika ny afatra avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany ravana, andeha ataontsika eo am-pitsanganana ny hira 420 amin'ny 100 ny 1:1 sy ny 1:2. Aoka hitsangana ny fiangonana. Amen.
ry avana malala rehetra ao amin'ny tompo ho antsika mpianakavin'ny finoana rehetra izay malala an'Andriamanitra sady voantso no masina ampitomboina ho amintsika rehetra ny fahasoavana mampiadanana ny famindrampo sy ny fampahirezana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hotoriana amin'ity maraina ity ry havana malala dia ny filazantsara ny Lioka 2:20, ny andininy 4:30 ka hatramin'ny 9:30. Lioka 2:20, andininy 4:30 ka hatramin'ny 9:30. Ary mitandrema fandrao ny fonareo vesara ny vokatry ny fisotroa-toaka sy ny fahamamona ary ny fiahiahina izao fiainana izao, ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandrika izany andro izany. Fa hiatra amin'izay rehetra mitoetra ety ambonin'ny tany rehetra izany, fa miambena ka mivavaha mandrakariva mba hahery ianareo ka handositra izany zavatra ho avy rehetra izany ary hitsangana eo anatrehany zanak'olona. Ny filazantsara ny Lioka ry havako malala raha atao indray mitompo maso dia mizara anankiroa. Ny andininy voalohany hatramin'ny 7:20 Jesosy mitady ny very, ny andininy 20 ka hatramin'ny 4:20 Jesosy mamonjy ny very. Ny fanambaran'i Jesosy Kristy ny amin'ny avinya eto amin'ity Lioka 2:20 ity dia mitovy indrindra koa amin'izay ambara ao Matio 2:20, ka amin'izany avian'i Jesosy Kristy izany dia misy reto toe-javatra 7 reto izay hita na ao Matio ny hita ihany koa eto amin'ny Lioka 2:20. Ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy misy zao toe-javatra 7 izao. Voalohany, faharavan'ny tempoly ao Jerosalema. Faharoa, fisian'ny mpamitaka milaza tena ho Kristy. Fahatelo, ny karazam-pahoriana maro samihafa izay iseho. Faefatra, ny fanenjehana ny mpianatry ny tompo. Fahadimy, ireo famantarana maro samihafa. Fahaenina, fanoarana ny amin'ny aviavy. Ary fahafito, fandrosoany Jesosy Kristy hamelatra ny fanjakany. Eto amin'izao andininy 4:30 ka hatramin'ny 9:30 izao dia manafatrafatra mafy Jesosy Kristy hoe mitandrema, miambena. Voalohany, mitandrema. Ny dikateny izay manazava ity mitandrema ity ry havana dia ny hoe aoka hifantoka tsara amin'i Jesosy Kristy, hiaino tsara ny Jesosy Kristy, hibanjina tsara any Jesosy Kristy. Izay ny dikan'ilay mitandrema. Aoka ianao hifantoka tsara amin'i Jesosy, miaino tsara ny Jesosy Kristy irery ihany ary mibanjina any Jesosy Kristy. Satria nahoana? Satria voalohany, ndrao voafitaka. Faharoa, ndrao vesara ny vokatry ny fisotroa-toaka sy ny fahamamona ary ny fiahiahina izao fiainana izao. Mitandrema, fandrao voafitaka. Ao amin'ny andininy 9 amin'ny Lioka 2:20 dia hoy Jesosy, mitandrema, fandrao voafitaka ianareo, fa maro no avy amin'ny anarako sady anao hoe izao no izy, ary koa efa akaiky ny andro ko aza manaraka azy. Mitandrema, fandrao voafitaka. Ilay hoe voafitaka araka ny dikaten'ny soratra masina dia hoe mivily lalana, voatarika Satana ary diso sotoavina ka tena tafiditra mikizo, tsy afa miverina intsony. Ka dia mampitandrina mafy Jesosy Kristy ndrao tokoa voafitaky ny mpaminany sandoka izay milaza ny tena no Kristy ka tafiditra amin'izany ho diso sotoavina, tafiditra mikizo, tsy afaka miverina intsony. Mampitandrina ihany koa Jesosy Kristy hibanjinana tsara azy, hiainona ny feony, hifantohana tsara ao aminy, fandrao izay voalaza eto amin'ny andininy 4:30 eto hoe fandrao
ho vesara ny vokatry ny fisotro-toaka sy ny fahamamona ary ny fiahiahiana izao fiainana izao. Raha mandinika isika ry avako malala ny perikopandroany na ny tany amin'ny obolana na ity eto amin'ny filazantsara ny liko ity dia mbola toyiny ihany ny amin'izay alahady ny vokovoko manga. Tena anentanana ny mpino izay mibanjina tsara ny Jesosy Kristy tsy ho tafalatsaka amin'izany fandriky ny zava-pisotro mahamamo izany. Ilay hoe vesarany tondikany dia hoe tafiditra lalina, tafahitsoka ary tsy afa mitraka intsony ibanjina ny Jesosy Kristy. Ka dia tandrimo fandraony fotsika tokoa vesara ny vokatry ny fisotro-toaka sy ny fahamamona ary ny fiahiahiana izao fiainana izao. Mazava tsara eto ry havako malala ny foto-kevitrintsika efitsika emma amin'ny zava-pisotro mahamamo. Misy ady hevitra foana mantsy izy io hoe zay nge misotro fa tsy manao mamo fa mazava tsara fa fifadiana tanteraka ny eo anivony sahany efitsika emma ary dia voambarany soratra masina eto hoe tsy hoe misotro fotsiny ihany fa ny mamo ihany koa. Mitandrema fandrao vao fitaky ianareo, mitandrema fandrao vesara ny vokatry ny fisotro-toaka sy ny fimamona ary ny fiahiahiana zao fiainana zao ianareo. Faharoa ry havako malala, ny afatrafatra Jesosy eto koa dia ny hoe miambena. Ny dikany teny ity hoe miambena dia ny hoe mitsangana, aoka ho vonina tsara hijery ny zavatra mbola tsy hita, miareta tory. Mitsangana, aoka ho vonina tsara hijery ny zavatra mbola tsy hita, miareta tory. Satria nahoana? Mila miambina isika satria voalohany tsy fantatra ny fiavian'ny tompo, ary ny faharoa tsy azo ialana ny fiavian'ny tompo. Mitandrema, miambena, zany hoe aoka ho vonina tsara satria tsy fantatra ny fiavian'ny tompo, ka izay atao mandritra zany fiambenana zany dia voalaza eto hoe mivava mandrakariva mba hahery ianareo. Raha mpifamatorona zany ry havana lay afatra teo aloha hoe mitandrema sy miambena, dia ry amin'ny hoe mitandrema dia aoka hiainy tsara ny Jesosy Kristy, hanao zava-dehibe mandrakariva ny fiainana ny tenin'Andriamanitra. Ary eto indray satria tsy fantatra ny fiavian'i Jesosy Kristy, miambena dia hanao zava-dehibe koa ny fiaina mba afaka mandrakariva mba handrosotsika hery eo anatrehan'ny fakapanahy maro samihafa. Miambena satria tsy azo ialana ny fiavian'ny tompo. Dia hoy ny famaranana ny tiny eto hoe fa hiatra amin'izay rehetra mitoetra ambonin'ny tany izany rehetra zany, ho avy mantsy ny tompo hitsara izao tontolo izao, ka izay mitandrina dia hijoro eo anatrehan'ny zanak'olona hiara-manam-boninahitra aminy. Izay tsy mitandrina kosa dia ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Feno ry havana, efa maro no mpamitaka amin'izao vaninandro diavintsika izao. Maro milaza tena ho Kristy, maro milaza tena ho Mesia. Efa tanteraka izany amin'izao andro izao, manafatra anao ny tompo. Tandrimo fa banjiny tsara Jesosy Kristy, tompony finoanao sy mpanefa azy. Matanjaka ny fakapanahy ny fisotroana sy ny fimamona amin'izao fotoana izao. Matanjaka ihany koa ny fiahiahiana ny fiainana no ny toe-javatra maro manahirana hatretsika. Kanefa hoy ny tompo, miambena, miareta tory ianareo ka mivavaha, mba tsy hidira anareo amin'ny fakapanahy. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.
mbola iarivavaka isika ariavana misaotra anao zay Andriamanitra ny amin'ny teny nampitondrainao mpanomponao ahafahanay mamantatra ny fahamarinana ankehitriny izay dia ametraka feno fiainanay amin'ny fipanjinana an' Jesosy Kristy amin'ny atao rehetra mba tsy ho voarebirebiny zavatra hafa intsony izay Andriamanitra fa tsy misy afa-tsy izay hipanjinana ny Kristy ilay namonjy anay nanolotra ny ainy teo amin'ny hazofijaliana ny andronay manontolo ary amin'izany izay dia hiambina hijoro tsara amin'ny finoana mba hamantaranay ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanay amin'izay rehetra sehonao avelanao hitranga dia ataovy mahatoky izay Andriamanitra ataovy tafatoetra amin'ny fahatokiana feno anao amin'ny fitantananao rehetra ankehitriny izay Tompo dia mametraka ny isa-tokantrano mpanaraka izao fotoam-bavaka izao ny isam-batan'olona ihany koa amin'izay rehetra mahory azy Andriamanitra amin'izay rehetra irin'ny fony aoka ianao ny henony etaetany raha misy amin'izy ireo ao anatin'ny aretina ianao no anasitrana misy amin'izy ireo no ao anatin'ny fahoriana lalina ampahereso ampinono ny fony Andriamanitra ary ataovy mahatsapa fa ianao Andriamanitra tsy mba mandao mandrakariva fa izay olombelona ny mety maniasi fa ny fitiavanao tsy mba miala aminay izany misy ny mananolana saribahana misy ny manana faniriana tiany ho tanterahinao dia anao Tompo amaly azy ireny araka ny indra fonao ka izay mitady ny iriny Tompo raha araka ny sitraponao zany dia mba tolory mivavaka izay ho an'ny fiangonanao ampitsoroa hatrany ho fanilo sy fahazavana fanasiny eto amin'ity firenena ity ka amin'izay rehetra tanterahiny dia ianao Jesosy Kristy no mpitarika ianao Jesosy Kristy no lohany aneo ny voninahitrao anambara ny fahamarinany teninao mivavaka izay ho an'ity firenena ity izay vao avy nankalaza sy nahatsiaro ny fahaleovatena ianao Andriamanitra no ampitoetra ty amin'ny fonay fa olonafaka tokoa izay
ary mihoatra lavitra no ny fanafana eo amin'izao tontolo izao aza no fanafana efa nataonao aminay. Anao ny tera ny laza voninahitra hatramin'izao koa mandrakizay. Indreto izay Tompo, miombona amin'ilay vavaka efa nampianarin'i Jesosy Kristy anay manao hoe: raha anay ao izay lanitra, ho masina ny eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakana, ataonay ny sitraponao ety an-tany tahaka ny eny lanitra. Meo anay ny ny anina sazy aminay, ary mamelana eny kay, tahaka ny amelana izy meloka taminay. Asa mitolana amin'ny fakapanay, manafana amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Eroso amin'ny akatoky ny fandraisana isika ry havana, hanomanana ny foamam-panahintsika mpandray ny fanasan'ny Tompo. Ataontsika ny hira 471 dia mitsangana ny mpandray ny fanasan'ny Tompo rehetra. 471 mitsangana ny mpandray ny fanasan'ny Tompo. Ivavaka isika, indreto izay mpandray ny fanasan'ny Tompo Andriamanitro, mijoro eto anatrianao, manomana ny fanahinay, hiatrika indray ny fanasan'ny Kristy amin'ny heriny anio. Aoka hanapaka mandrakariva ao anatinay ny fanahy masina, aizanay mandray ny teninao, mandiny tena fatratra manoloana ny sitraponao, ary mivonina tokoa handray izany fahasoavan-dehibe izany. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy maty ny solo eloko anay teo ambony hazo fijaliana no hanandratana izany vavaka izany. Amen. Petraka ianareo. Ny tenin'Andriamanitra hitariana antsika mpandray ny fanasan'ny Tompo amin'ny fandinihan-tena dia ny Koritianina 1:10 ny 1 hatramin'ny 5 ihany. Koritianina 1:10 ny 1 hatramin'ny 5 mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Fa tsy tiako tsy ho fantatrareo rahalahy, fa ny razantsika rehetra dia tambanin'ny raona, ary izy rehetra namaky ny ranomasina, ary izy rehetra dia natao batisa ho an'ny Mosesy tao amin'ny raona sy ny ranomasina, ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray ihany, ary izy rehetra nisotro ny fisotro-panahy iray ihany, fa nisotro tamin'ny vatolampy fanahy izay nanaraka azy izy, ary Kristy izany vatolampy izany. Nefa ny akabeazany dia tsy sitrak'Andriamanitra fa naringany tany anefitra. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny fanasan'ny Tompo mampahery atsika kehitriny ary miantoka ny hoavintsika rahatr'izay. Fanasan'ny Tompo mampahery atsika kehitriny ary miantoka ny hoavintsika
rahatra izay. Tantara velona tsy azo kosehina teo amin'ny tantarany zanak'Isiraely, ny tany Egipta, ny fiampitanany ranomasina mena, ny famakivakiana ny tany efitra nandritry ny 7 taona mialohan'ny idirany ny tany Kanana. Kanefa io tantara velona io ihany koa ry havako malala no tandindo ny fiainantsika kristianina ankehitriny eo ampamakivakiana ny fiainantsika eto an-tany mialohan'ny idirantsika amin'ny fiainana mandrakizay any an-danitra. Tafavoaka ny fanandevozana tany Egipta ny zanak'Isiraely ary dia voalaza fa natao batisa ao amin'ny Mosesy tao amin'ny ranomasina mena. Isika ihany koa rehefa tafavoaka tamin'ny fanandevozan'ny ota dia nandray ny batisan'i Kristy. Namakivaky ny tany efitra ny zanak'Isiraely ary nandalo fitsapana sy fakapana maro isan-karazany. Isika koa mbola eto ampamakivakiana ity tany fiadiana ity, tany be fakapana sy fitsapana ity, mbola mamakivaky tany efitra ihany koa ny fiainantsika mandra-pahatongatsika ao amin'ny Kananany lanitra. Nona ny zanak'Isiraely ka nomen'Andriamanitra mofo avy any an-danitra nanomana, nangeta eto izy dia nomen'Andriamanitra rano ny boiboika tamin'ny vatolampy ary dia ambara eto fa Kristy izany vatolampy izany. Ny tena sy ny ranon'i Kristy izay atolotra ho antsika mpandray ny fanasan'ny Tompo ihany koa no mamelona sy manohana antsika eo ampamakivakiana ny fiainantsika andavanandro ary mampahery antsika mandra-pahatonga antsika amin'ny fiainana mandrakizay any an-danitra. Izao anefa ry havako malala, mila mandiny tena fatratra isika mialohan'ny andraisantsika ny tena sy ny ranon'i Kristy. Fa hoy ny 5 eto hoe, nefa ny akabeazany dia tsy sitraka Andriamanitra fa naringany tany anefitra. Dia voatanisa mazava tsara eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 10 raha mbola manohy mamaky sika ny anton'izany fandringanana izany. Fa raha fitinina amin'ny teny tsotra diny hoe tsy dia nanao zava-dehibe sy masina ny fanomezan'Andriamanitra ireto zanak'Isiraely reto, ary raha dika amin'ny fiainantsika ankehitriny dia mihinana sy misotro amin'ny fanahy tsy mendrika. Ry mpandray fanasan'ny Tompo havana, akatoko ny fandraisana no atrehintsika ankehitriny, fandinihan-teny, fanomanam-panahy, ny fanasan'ny Tompo izay raisintsika dia engany mba ho tena famelombelomana, fampaherezana antsika eto an-tany fiadiana tokoa ary ahatratrarantsika ny fiainana mandrakizay any an-danitra, fa tsy sanatry ho fanamelohana antsika na ho fandringanana antsika. Kaoka isika andiny teny eo anatrehan'ny Tompo ary io manafantatra ho amin'izany fanasana lehibe sady masina izany. Ivavaka isika. Ny tantara velona ambaranao aminay Andriamanitra dia tsy tantara mahaliana ny sofina fotsiny ihany, fa maneho indrindra koa ny fitiavanao sy ny herinao, mitondra sy mitantana ny olom-bofidinao. Misaotra anao izahay noho ny amin'ny Jesosy Kristy hery sy fahendren'Andriamanitra, mofinaina sy ranonaina, hivelomany mpandray fanasan'ny Tompo eto amin'ity tany maina sy mangetana ity. Indro ary atolotra ianao ny fiainanay Tompo, mba hanjakanao, mba ho diovinao, mba ho amasinao, ka ho mendrika hiditra amin'ny fanasanao amin'ny heriny anito izao. Dia ho anao Andriamanitra raitsy sy toa, ao amin'ny firaisana amin'ny fanahy masina, ny laza sy ny voninahitra rehetra, ho mandrakizay. Amen. Hoy ny soratra masina, sambatra izay manasa ny akanjony mba hanana ny fahefana amin'ny hazonaina sy hidirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Amen. Amarana ny fotoana isika ry havana, ataontsika ny hira izay voalahatra eo amin'ny tableau, izay hira mbola mitarika antsika mpandray ny fanasan'ny Tompo hatrany,
hanoy ny fandiniatena mandrapahatonga ny fotoana amin'ny heriny anio handraisantsika ny fanasana masina. Ira fanampy ny 7:30 andininy 2 mialohan'ny tsodrano ary ny andininy 3 aorian'ny tsodrano itsangana avokoa isika rehetra. Raiso ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitry ny fiadanana ny hahamasina anareo samy ho tanteraka, ka aokarovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Ho azy ny voninahitra ho aminareo ny fiadanana. Amen. Petraka mivavaka mangina ianareo. Ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.